Zaho zany eto, zaho de tena tsy hijano mihintsiny am'tiky resaky fanazavana ny Etat federaly tiky la tsy mazava soa amitsika vahoaka malagasy ty raha tiky, satria maro tena maro mpanohana Etat federaly tsy mahazo mihintsiny a ny raha tiako volagny eto, ka zaho zany tsy hijano mihintsiny la tsy mazava aminareo ny raha tiako atongava. Hanome ohatry faran'izay tsotra zaho eto, azahoanareo ny raha tiako hatongava, fa la mbo tsy ho azonareo ny raha hazavaiko eto, defa nareo mihitsiny zany ro tena tsy ao mihitsiny amitiky, satria fiheverako zany mitovy amy tamin'ny ny fanohananareo etat federaly ohatrany tamin'ny andron'i Rajoely la miteny mpanao politika aminareo any ah Rajoelina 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 igny aby nareo mifidy an'i Rajoelina nifidy an'i Rajoelina aby nefa fa nataony nihinan'ny faty nagnatin'ny firy tao mbo nifidy anah ndraiky satria mpanao politikinareo reo ro miteny hoe ah Rajoelina avao gn'atsika mpanao politiky tsika amy faritsy nandany an'i Rajoelina tao à 80 pourcent. Tsika baka am faritra. Nefa fa hitatsika zao fa namotika firenena Andry Rajoely, lafa niteny amizay mpanao politique baka misolelaky baka agny hoe Rajoelina avao gn'atsika, igny aby tsika tsy misy fandiniha laliky hoe olo ty ino mbo handrisihan'ny mpanao politique baka amitsika aty reto hifidy an'olo ty nefa olo ty fa namotiky firenena fa igny aby tsika nifidy anazy. Ohatran'izay koa etat federal tiky. Laha miteny mpanao politique baka amintsika agny etat federaly, lasa iaby koa tsika tsy tsy mandiniky mamakafaka hoe manakôry etat federaly ty manakôry hidirana fa tonga de lafa niteny an'igny mpanao politique baka amintsika agny igny aby koa etat federaly federaly. Bon, azavaiko ary bo apodiko ndraiky, zaho aho tsy hoe tsy tia an'io etat federaly io, d'accord amin'ny etat federaly ampidiro agnatin'ny betson-dohanareo zany, fa kosa aho apodiko foana Hoe mila raha jerevitse aloha alohan'ny hidirana amin'izany. Tsy hijanona aho hinday fanazavana eto satria Madagasikara tiky ny antsika iaby, tsy raha tsy raharaha to- tsy raharaha tokantragnonareo tiky satria lafa soa ny raha Madagasikara eto tsika iaby miara mizaka ny vokany, aso- asoan'izay, raty ny eto tsika iaby miara mizaka ny vokany. Ka zaho tsy hijano satria tsy tsy te hiaraky hizaka ny vokany raty na ny raty zay aminareo fa mba mila vokatry soa ro roe ratsika mitambatry. Hazavaiko tsotsotra, na olo tsy nandeha ekôly tokony ahazo an'tiky fanazavako tiky amy raha tiako atongava. Bon, alefako le izy. Bon, tiky, tiky etat unitaire, ty etat unitaire. Tiky état unitaire tiky, tiky ny nana- namolavola anazy hum, tiky, tiky madio an, hum, ti- tiky maloto ty rano tiky, jereo soa an, maloto, ato zany gn'olo, ao agnatiny ao côté, agnatiny ao gny gny ampovoantany zay amenareo tsiny lava eo, agnatiny ty ato. Zay maharatsy c'est normal la ohatry halantsika tiky état unitaire tiky satria reto olo reto rano maloto tiky maloto corrompu mpanao politique agnatiny ty ato tiky mandeha amin'ny état unitaire ty ato zay maharaty ny état unitaire ty satria tiky maloto rano maloto tiky nampidiriko amy rano rano madio ty ato de lasa maloto koa tiky rano madio tiky tiky zany le état unitaire hara- halantsika satria maloto. Ary tena marina, maloto ny fanaovan'ny Etat unitaire hatramizay hatramizay. Tiky le Etat federaly taliavintsika amizao, igny, igny madio soa. Tiky takiantsika amizao Etat federaly tiky, igny, zao amizao. Bon, hariantsika tiky Etat unitaire halantsika tiky, hariantsika tiky satria maloto. Tiky, na tsy tsy nanome pouvoir antsika amy faritsy, tsy nanome tsy nizara fahefana amy faritsy, ariantsika tiky fa tsika mitaky an'tiky etat federal tiky, bon igny e ariako ogno igny, ao very etat unitaire zay, tiky amizay etat federal takiantsika igny madio be tiky, tiky nazy le hahasambatry atsika igny, eo amizao fa mbo re rano maloto. Fa mpanao politiky maloto baka amy lakôtsy voatany ro hikirakira antiky ato hum de ao amizay tiky tsy asiatsika resaky olo agnatiny ato maloto ato reto corrompu ato reto. Fa tiky état unitaire maloto igny avao ro tsy ilantsika fa tiky tsy asiatsika resaky. De re tiky ato io avao mbo handeha ato amin'ny état federaly hilantsika eo. Igny jerevonareo amizay rano madio hidirany tiky. Olo corrompu ato mpanao politika ato hum. Eh manakôry anany io. Tsy maloto koa ta état unitaire état federaly anany io. Zany ve tsy militsy agnatiny atidohanareo fanazavana ohatran'izany? Maloto koa i anany igny satria mbo ty satria état unitaire igny avao zany ro asiantsika resaky tsy ilantsika fa reto nikirakirana état unitaire naharatany nampaloto ny état unitaire tiky tsy asiantsika resaky. Fanazavana tsotra zany tsy azonareo? Aia zay état ahazo an'ny état fédéral takiantsika igny anany io? Tsy igny maloto igny ndra fa idirany tiky. Zay raha tsinjovy io, zay mila dinihy io fa tsy maimay fahatany état fédéral satria laha laha tiky zany tiky état fédéral tiky bon tiky tiky état fédéral madio soa ty angatahintsika tiky. Toy amizay maloto ty nampaloto ny état unitaire nihalatsika io, ty mila diovy, mila atao madio, zao soa ataotsika madio tiky, vitatsika madio tiky olo corrompu iaby ato tiky, voafehin'ny lalàna, voafehin'ny rafitsy, voafehin'ny sata fanaova politiky, Madio soa reo lafa voafehin'izay de ao amizay hilitsy amin'ny état iny i federaly amizay tsika jereo fa madio tiky hilitsy amy rano madio any. Voilà madio jusque farany. Zany ve de tsy azonareo? Na olo tsy nianatry tsy maha- mahazo any resako zany, na olo tsy nandeha ekôly mahazo any resako zany. Zay gny raha tiako atongava. Fa tsy hoe volanin'ny sasany tsy misaina zao hoe te tsy tia ny état fédéral fa nareo tsy ampy atidoha tsy mahatakatry ny raha volagniko. Exemple mazava ho ataoko na olo tsy nandeha koa mahay an'io. Mazava aminareo zay? Diniho soa exemple nataoko igny miharihary résultat ny exemple nataoko igny anany io. Zay. La io zany mbo tsy la io exemple nataoko io zany ro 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 mbo tsy militsy agnatin'ny lohanareo, mivolambola fahatany nareo fa tsisy raha hainareo miresaky raha. Sérieux zany.